Nanatanteraka hetsika manoloana ny efitrika ny matsimon'ny Mahamasina ny maraina teo ireo olona tsy mankasitraka ny fanesorana ny filohan'ny sinodam-paritany sy ny braony, izay nesorana amin'ny fomba tsy manaraka ny rafitra sy ny fotodalàna FJKM. Ny andinindin'izay no arahintsika tao anatin'ity fanadihadiana ity, Jemmy Mahadaniel sy Tsira Kotoarsa. Tsekena ny didijado ny hataon'ny fiangonana, mpiaro ny fahamarinana, ny fotodalàna sy ny fitsipika. Miantso ny foibe FJKM tsy hanao fanaparapahefana sy famotehana olona fa tsy mendrika ny fiangonana izany. Miantso ny famerenana ny filoha sinodam-paritany sy ny braony. Ireo sora-baventy ireo no hita ny lahatra nanoloana ny fiangonana FJKM Atsimon'ny Mahamasina ny maraina teo. Nambaran'ireo mpino fa tsy ara-dalàna sy tsy nanaraka ny fitsipika ary ny rafitra eo amin'ny foibe FJKM ny fanalana ny filohan'ny sinodam-paritany sy ny braony, ary tsekain'izy ireo ny anoloana izany. Le zavatra miseho zany a dia misy tsy araka ny tokony izy ny ataon'ny foibe FJKM, satria amin'ny fomba ahoana moa no anesorany ny filohan'ny sinodam-paritany. Amin'io koa ravainy koa ny braony sinodam-paritany. Zany zavatra rehetrarehetra zany zany dia mampieritreritra anay kristiana ao anatin'ny rafitra FJKM, olona vao firy taona ve ny asa dia efa zany no atao. Ka raha ohatran'izany ny zavatra ho atao sy fampitondrana amin'ity fiainan'ny fiangonana ity a dia mampitrotra anay kristiana zany, ka dia mampafantatra anareo foibe mihitsy zay fa tsy mety ity zavatra ataonareo ity. Efa taona no fepitaom-piasan'ny sinodam-paritany ary vao roa taona izao no niasa ny filoha sy ny braony izao no esorina izao, saingy araka lalàn'ny FJKM dia tokony andalo fitsarana raha nisy ny adisonana tao fa tsy esorina fotsiny tahaka izao. FJKM tompoko dia manana ny fotodalàna izay tokony fitsipika ifampifehezana rehetra rahany rehetra, nefa ry zareo zany tsy manaraka an'izay fa tonga dia manapatapaka arak'izay tiany anapahany azy fotsiny, zay tiany anatanterahany azy, dia zay indrindra mahatonga anay mametraka an'ireo banderolinay ireo. Tena zany nitakianareo? Nitakianay dia avereno aloha ny filohan'ny sinodam-paritaninay, dia avereno miasa ara-dalàna koa ireo bra reo lany mandary zay vao tokony esorina teo, fa aleo le olona anatanteraka ny asany. Le fivorianao moa zany dia idinika momba ny mahakasika an'izay indrindra. Tsy tokony isy fanatanterahana zany fifidianana PS zany ka tsy izy mihitsy zany. Dia izay indrindra no ampahafantaranay an'ireo foibe ireo zahay kristianina dia tsy manaiky an'izany mihitsy. Fa firy volana ny tokony asana zany sa firy taona? Efa taona ny mandana firay. Efa taona ny tokony anatanterahana zareo ny asany, dia olona mbola voaroa taona ve dia esorina ohatrany? Tsy mety zany. Ary izay indrindra mampitrotra anay izay ny resahanay aminareo mba hoeny vahoaka rehetra manerana Madagasikara fa tsy tiany zareo tao ny atao amin'ny fiainan'ny fiangonana. Efa nisy fampafantarana ve indraletsy ve nisy rerana tao izy na dia manaraka ny fotodalàna ianao rehefa misy fitsipika ifampifehezanao, efa tsy hoe tsy metimety aminao dia ianao ve misy tsy mety aminao dia androany ianao dia manapa-kevitra. Marina fa ny sinodam-paritany Antananarivo andrefana moa no noesorina, izay manana fitandremana eo amin'ny 200 latsaka eo. Nisy moa ny maraina teo ny fivoriana izay notanterahana tao amin'ny FJKM Atsimon'ny Mahamasina.